Mbola tsy voara-maso ireny toeram-pivarotana manodidina ny sekoly ireny raha ny eto taptanana ny Mahajanga manokana. Maro amin'izy ireny no mbola tsy manana ireny fitaovana hoentina anakofana ny sakafo masaka ireny. Efa ao anatin'ny fotoana ny manga ihany koa isika amin'izao fotoana izao. Tsy voara-maso ihany koa ireo sakafo manodidina ireny sekoly ireny, fa indrindra ny finanana manga manta. Ho an'ny CGE Marcos manokana dia ilaharana mihitsy ny fivarotana ny manga manta tsy misarona eny amin'ny toerana ity. Ny tompon'andraikitra ny fampianarana eto taptanana ny Mahajanga. Ny tompon'andraikitra voalohany tokony anamafy ny fanaraha-maso ny fivarotana ny sakafo manodidina ireny sekoly ireny. Angatahana araka izany ny tompon'andraikitra mba anamafy ny fanaraha-maso amin'ireny sekoly ireny.